Wa, akory mo zaza toy ato karaha fômpôgno zalah, tsy toragna fanagna zalah io e. Zaza mena ke ndraiky kika toragna fanagna le tsy ho lefaka. Hitanao e, zahay avy tagny zany namako jiaby nikoragna. Angala vera igiagna zo aby malôha e aloha koragna. Mipitraha tsara. Nagnino? Zao ary anao io mo olo malemy mo magnano palasoesa. Za tô mba nagnohagnôhatra nagnano izy tô te fogna lah Tsy e. zeste, hitanao e. Tô hoe mbo indesiko zanako zany mbo ampigiaho azy izy tô, ziko tsy ampy vitamine zaza io e. Ko ka io ndeha magnano zaza mena mbola 3 herinandro na tsy ho lefaka anao io Léopold. Oh, tafona tiga Christophe ameo azy. Mahidy anao io. Io edy mbola tsy giahany ana zany kanjovy ny tanàna ndeka koaka ao. Na ino zanak'olo roa namegna rano la glace i. Afa geda baka zaza. Ary izy mo tsy geda. Zaza mbola 3 herinandro to mbola tsisy raha mandrera am-bavanazy na izy tsy mahazaka fofofofon-draha. Wa zala ke. Koaka io edy ampidianao akagny na zay tianao azy io ndesinao amy zaza. Falegnana azy io fô. Ke ronono fô raha hoaniny tsy Ronono nambary. fa mbola tsy mihinam-bary na commence mba sambany pesa. Ano e, izy tô meo azy. Aza ta. Ary aveo ozy masisiso retina tavy ranomanitra. Zaza mbola tsy mahazaka fofony ranomanitra. Ana to mbola tsary niteraka. Hitako ana te boka tsy te tamizany tazatra lantininy mo tamazenga ana koa te nahita ana fa fitazako izy to. Mpalahelo zaza la zanako e. Tsy mbo Raha atao ino koa la glace. Ampigiagna rano la glace fa mafana andro to. Raha jiaby le zay mo hindesina amy zaza to avy tany. To tany la tasy lagniny aketo. To mbola tsy mihinagna io e na za magnano sababon-draha ke tsara misy zaza mena Oh! coca zany. Tafona azy tiga Kristo. Ana ataoko tsara maregny hiran'olo zaza mena manano sabeda Miaraka. vaovaon-draha e. Aza.